Vivez votre événement avec Mialcréa dans ABC News. Mialcréa. Imprégnez la différence. Osez l'original. Tout au long de notre vie, nous ressentons cette présence. Age vous présente Vivre et entreprendre en toute sérénité. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Fanny Kevin Voka Tamtamanzucha YouTube Nuna Itanan Colonel Lilson and Juani, Fanakianan Maveven Fitunja Panzakan attaka Mazachazun Natoni, Skiacha Fats Pakasar Napanokazit Matiana Nunakansari. Tivotera fan regent it pizzarana vocania sese, Wijo Erika Kutarsu and Juani. Fen Picambanomti and pizzarana iti and Kijin, Timismazum Pekunia sese winfluen. Rombe fapul si vin zata priza tolara maier în vula ilena, iar cei în fanarena în anele timunus, ca isan zan fi aceia în chere. Nato an jan fi în dumanuca, în anandania în fumba amana, în fumba marcea, în ieta în anele tim. Rapid nu fanta jan vuca pivdiana, în muban sa fi de vuca britanic. I vuca sa iza nu anata vuca europeană, i cron prieten. Vitar chiar lua cet în pumban fi zanuna nou european, vite nu vizan cusan sa fi de tanur. Ana kamisy fatelo mbropolo ny volana jona taona enina mbro arivo miaraba tomo klasito mivavy tonga sondray atonatiny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra IBC izay mbola iarahana ho amiko sy rojo andriamalala miarabany rojo miarabany edena ary miaraba antsika rehetra any an-tokantrano any koa manasanao mpanajanahary anjotso tafaka izao fampalalam-baovao izao Favon'ny fahatsiranana no anokafantsika ny fiarahana amin'ity alahy ity ny tokona nanomboka androany ny mpiasan'ny fahatsiranana na ny sampido. Mienjandro ny tady eo amin'ny syndikalista sy ny mpitantana ny fahatsiranana ny tokona noho ny tsy fanekena ny fanaovana fitsapapahaizana azy ireo ny mpiasan'ny fahatsiranana ny firosoana amin'ny fanavaozana ny fitantanana ny maha-olona ao anatin'ity sampandraharaha ity no tanjona amin'ny fanaovana fitsapapahaizana hoy ny tale jeneraliny etsy an-daniny milaza ireo syndikalista fa tsy ara-dalàna ny fanatanterahana izany Clarisse Razairmanina mampiona Andrianjalala. Ny tokona nitsahatra tamin'ny asan'ireo mpiasa mpikambana amin'ny syndikan'ny mpiasan'ny fahatseranana androany mbola hitoetra amin'ny rapitso io hetsika ataon'izy ireo io araka ny fanambaran'ny filohan'ny sampido mitaky ny anafoanina ny fitsapapahaizana na evaluation ampanaovina ny mpiasa eo anivon'ny fahatseranana amin'izao fotoana izao izy ireo misy début anatin'ilay reforma roadmap moa na feuille de route no ilazantsika azy a tediavina kasaina ataon'ny direction générale antoanina zany a kanefany a tsy manaraka an'izay lalàna ny teneniko izay article 25 ao anatin'ny statut général en fonctionnaire zao no mifeny resaka formation zay raha izay faharoa manaraka an'izany a io zavatra io tokony mandalo any amin'ny CSFOPy a nefa tsy nampandalovina faharoa zay zany ny faharoa de ny zava-misy a terena nefa ny ankizy anao an'la évaluation de profil raha ny tena tokony marina zany a rehefa misy formation tediavina dia ampanaovina formation le olona dia avy eo izay vao evaluena hoe nanahoana par rapport amin'ilay formation nomena fa ity izany a dia hoe evaluena aloha izay vao omena ny formation milaza ireto mpiasa ireto fa tsy mifanaraka amin'ny tanjona hotratrariny eo anivon'ny fahatserahnana mikasika ny ady amin'ny kolokolo sy ny fanangonan-ketra ny taranja anadinina azy ireo tafiditra midinina fanavaozana ny fitantanana ny maha-olona eo anivon'ny fahatserahnany ny fitsapapahaizana io ho kosa ny tale jeneralin'ny fahatseranana raha iverenao kely fotsiny ngama le izy dia hoe ny anton'ny grevy a dia ny tsy fanekena ny fanaovana ny évaluation ny de profil
izay atao amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra manomboka amin'ny directeur général ka hatramin'ny plantant eto amin'ny fahatseranana malagasy. Tao anatin'izany zany dia naka toko hoe société consultant privé ny fahatseranana na mpianatra sy nanosika ireo mpiara-miasa rehetrarehetra amin'ny direction en ressources humaines sy ny formation ahafahana mitondra mpiasa rehetrarehetra amin'izany asa izany mandritra ny roa taona. Ny zavatra tanjona amin'ilay izy moa zany dia hoe afantarana ny profil ny agent rehetrarehetra, afafantarana hoe aiza ho aiza ny ekara amin'ny profil io sy ny fiche de poste rehetrarehetra zay misy ho an'ny agent rehetrarehetra atao amin'ny douane. Ary ny anankiray farany dia hoe iza ny agent potentiel amina leadership afaka mitarika ny douane any amin'ny tsaratsara kokoa. Manaraka ny lalàna feny asam-panjakana ny fanatanterahana ity hetsika ity ho ity farany, tsisy fiatraikany amin'ny tombontsoa raisin'ireo mpiasa ihany koa ny valin'izany hoy izy. Fampitomboana traikefa ireo mpiasa mba ho fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny sampan-draharaha no tanjon'ny ministera sy ny fobe mpitondrana amin'izany ka izao toeran'ny mpiasa kitsirano izao. Vola folo lavitra isariary tokony hitreo anatin'ny kitapom-bolam-panjakana no very ao anatin'ny roa andro ikatsony raharaha eo anivon'ny fahatserana ny vokatry ity fitakiana ataon'ny mpiasa ity araka ny antotanisa nomeny Italia Jeneraly ny fahatseranana. La fomba vao politika kosa indray eo amin'ny sehatry ny fitsarana, olana lehibe sedran'ny ministeran'ny fitsarana amin'izao fotoana izao. Mpitsara maro no voalaza fa tsy mankasitraka ary tsy mety manatanteraka ny famindratoerana azy ireo, mandany famindratoerana ireo magistra. Isany nanatra ny olom-pirenena ny nandre hoe mpitsara ny tsy manaiky afindratoerana. Inona no antony mahatamana ny mpitsara iray amina toerana efa nisany antonany maro? Raha ny marina nefa na dia misy karazana maro aza ny asan'ny mpitsara, takian'ny fitondrana tsara tantana sy ny ady amin'ny kolokolo ny famindratoerana ny mpitsara iray. Mitatra ny vaovao Jorandre Mananjara sy Jenara Janarisoa. Ny fanapaha-kevim-panjakana irery andy no afaka mibaiko famindratoerana raha misy ny antony lehibe tsy maintsy anaovana izany. Telo taona no fempotoana ahafahan'ny magistra mipetraka amin'ny tribonaly iray iasany no ireo antony maro toa ny fifankazarana sy fifankafantarana amin'ireo manodidina ka mahatonga ny kolokoly anjaka. Amin'le fahaelana amin'ny toerana anankiray tsy misy de tena azo lazaina hoe règle absolue io fa raha ohatra ka ny pratika moa zany no ijerevana azy dia eo amin'ny telo taona eo farafahaelany dia tokony efa miova toerana ny magistra anankiray amin'ny toerana isany. Ny antony moa dia tsotra ihany, manjary lasa fakazatra ohatrohatra amin'izay olona miara-monina azy dia mety misy zany fietefany any amin'ny asa atao. Tafiditra ao anatin'ny fampanjakana ny tany tandalàna sy ny ady amin'ny kolokoly ny fanapaha-kevitry ny fitondram-panjakana amindra toerana ny mpitsara voalazan'ny lalàna rahateo izany, tahaka ny polisy, ny zandary sy ireo sampan-draharaham-panjakana hafa. Na izany aza, misy karazany ny mpitsara ary misy fepetra tsy maintsy ajaina amin'ny famindratoerana. Raha parke zany tsy mahazo anta fa raha sezy izy no afaka azo lazaina hoe se prévaloir moa amin'ny teny frantsay le principe de l'inamovibilité ka raha parke izy zany dia tsy afaka mandaha mihitsy raha tsy hoe porofona nga hoe zavatra hafa mihitsy la motif fa tsy intérêt-n'ny service satria mety zavatra mety hitrango zany mety zavatra mety hitrango zany hoe misy zavatra ohatrohatra hoe baiko natao tsy nanaraka izy ohatrohatra fa tsy mifanaraka amin'ny saina mieritrerina de iny fa tonga le affectation de le affectation koa amin'izay zany tsy dans l'intérêt du service intsony. Maro amin'ireo magistrat de parquet sy magistrat de siège nefa no mandany famindratoerana ankehitriny araka ny fanadiadiana natao. Ny magistrat de siège irery any no afaka mandaha raha mahafenin'ny fepetra voalazan'ny lalàna fa tokony mbola hijanona io an-toerana. Ho an'ny olom-pirenena, isan'ireo manam-pahaizana tokony ho fitaratra amin'ny fampiarana ny lalàna sy ny ady amin'ny kolokoly ny mpitsara ka tsy tokony olana ny famindratoerana atomombana an'izany.
Ulaiza iva vao ny politika izay atranjy feno ireo mpitiambana ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana mpitiambana sivy araka ny andininy fa efatra ambin'ny folo amin'nyzato ao amin'ny lalam-pandrenana tao anatin'izay taona ny fandimby izay nahazo fanakianana atranjy ity andrim-pitsarana ity amin'izay didy avoakany na amin'izay fanambarana ambara fa manaraka ny lalàna tsy maintsy misy ny tsifaly saingy lalàna ihany no tsy maintsy ampiarina hoy ny filohany ity andrim-pitsarana ity fanampanazavana. Tutusa androany teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fianianan'ireo mpikambana roa mameno ity andrim-pitsarana ity taorin'ny nahalany azy ireo teny anivo ny antenimirandolona manendry ihany no anjaran'ireo manana andraikitra araka ny lalàna anendry ireo mpikambana ireo hoy ny filohan'ny HCC fa tsy mananjoa ibaiko izy ireo misy ankehitriny ireo mpanao politika sasany no miezaka manaratsy ny fitondrana sy ny mpitondra fanjakana ary ireo izay tsy mitovy firehakevitra amin'izy ireo any amin'ny haino aman-jery misy amin'izy ireo ihany koa moa no tompona haino aman-jery ka zary lasa fitaovana politika ireo haino aman-jery sasany ireo isan'ireo izay hiarany izany matetika moa ireo mpikambanao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana taorin'ny fitsipaham-pitokisana natao tamin'ny filoham-pirenena izay nandamoaka ireny no tena nahitana taratra izany manoloana izany tsy voatery ho faly amin'ny didy avoakan'ny fitsarana ny rehetra hoy ny filohan'ny HCC no isay aretra maro samihafa izay dia tsy voatery tovy ny fahitan'ny olona fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mazava hoatsy ao ny antera rehefa tanify ny fandiny ny mivoaka ny sasany kosa manakina manenjika mosotaka satria tsy mifanitsy ajavamaasa fomba javanadoro zany ary fahita ihany koa any amin'ny firenena efa manana fombalazana demokratika efa mirosa araka izany ny fametrahana ireo andrim-panjakana rehetra atao amin'ny repoblika fahaefatra ireo inoana ihany koa fa hitondra mankany amin'ny fahamarina toeran'ny fiainam-pirenena ny fipetrahana ireo andrim-panjakana rehetra ireo araka ny andininy fahaefatra ambin'ny folo amin'nyzato ao amin'ny lalam-panorenana sivy ireo mpikambanao amin'ny HCC ka ny telo amin'ireo no tendren'ny filoham-pirenena ny roa kosa avy amin'ny antenimiera-pirenena ny roa avy amin'ny filan-kevitra ambonin'ny mpitsara ary ny roa farany izao avy amin'ny antenimieran-dolona izao dia itian-drazana Jobe Hilton sy Ramatoa Randriamorasata Saondry andrasana kosa araka izany ny hoe Rovina vo tena hijoro ny fitsarana avo na ny haute cour de justice izay voalaza ny lalam-panorenana ihany koa fa tsy maintsy atao ny fananganana azy vaovao ny politika izay atrany rehefa nanginginina andro vitsivitsy izay dia niverina indray ny raharaha Lilson tamin'ny fanambarana aparitaka any amin'ny youtube no nahitana ny olona mamparary Lilson androany tahaka ny efa napozony filazana ny fahombiazana azony tamin'ny fanenjehana andalo tany atsimo sy ny fanakianana momba ny fitrandrana arena kibon'ny tany any Soamamanina no nataony mpangahino manondrana antsokosoko ny ara-pirenena moa ny fitondram-panjakana ankehitriny ary nolazainy fa piraitsikombakomba amin'izany koa ny lehiben'ny mpitandry filaminana sy ny fitsarana nolaviny ihany koa ny fampifandraisana ny fanakorotanina izay nitranga ny maraina nanaovany antso momba ny tanàna maty nilaza ny colonel Lilson fa ho avy hiatrika ny mpitsara sy ny manam-pahefana tahaka izao ary ny ampahana izany fanambarana tamin'ny youtube izany resaka appel nataoko ina appel amina tanàna maty vi morte izay nataoko ary ny antso ifampidinika eny amin'ny fokontany ny resaka barage na ny resaka zavatra hafa ankoatra an'izay oka tsy ho assimile amina appel nataoko raha ohatra araka misy vakitrano misy fanorana trano na nisy zavatra hafa nataon'olona dia ho assimilena aty amin'ny zavatra izay nataoko décision politika izay décision ndraisina madame le procureur iny fa tsy mifanaraka mihitsy amin'izany hoe définition na flagrant délit ity ndraisina madame le procureur aty ny lehibe rehetrarehetra saka miala dikan'izay zany responsable tanteraka ny décision politika ndraisinao zanynao madame le procureur aingatsika sa aingany atsika samby hoela veloleto fa tantara loaka hitsaratsika
fa zany tsy misy ho avy any hiatrika anareo fa ny responsable rehetrarehetra na ny chef militaire tafiditra amin'io tsy hoe rehefa retirety ianao dia ho adino ny tantara ny tsarantsika ny any Mariana moa fa tsy nofaretiny ity kolonely ity hoe Rovina izy no hiatrika ny fitsarana araka ny fanambarany teo fa mbola eo amin'izay efa voan'ny politika izay hatranjy roa andro mialoha ny fankalazana ny fetim-pirenena samy manana ny etaetany amin'izay ho ampitso ny Madagasikara sy ny kabarin'ny filoha jaonarimampianina ny olom-pirenena Fifehezana ny fiakaran'ny vidim-piainan'ny fanomezana asan'ny tanora, fitsinjovana ny vahoaka madinika ary fanomezana ny asan'ny fiandrianam-pirenena. Ireo no etaetan'ny olom-pirenena rehefa nanontaniana izy ireo androany. Arahantsika tahaka izao ny fanampanazavana nentin'ny olon-tsotra. Raha fahitako anazy tokony ho entitra izy an, ary tsy tokony aneritery anazy mihitsy ambadika be da be izany fa tokony haka ny hevo misy izy tonga andray fepetra izy amin'ny zavatra ireo tiany atao amin'ity firenena ity fa tsy ho baikobaikon'ny hafa e no manodidina azy ny andrasana aminy dia mba hilaza momba ny fiainam-pirenena ampandroso ny firenena zao ny tena ilaiko fa tokony mba hoe isongadina mihitsy zany mba ho ataon'ny filoham-pirenena mba hifoanin'izao fiainantsika izao sarotra ny fiainana ny vidim-piainana miakatra nefa ny karama zany ohatra ny tsy miakatra tokony mba ho vaina zany a ny fiainan'ny vahoaka madinika ny tena tokony atao ny mba fitsinjovana ny vahoaka madinika fa tokony mba hampanantena ny vahoaka izy amin'ilay tsy fandriam-pahalemana fa mampalahelo be nany ambanivohitra satria efa nidratradratra foana ohatra ny any Antsiromandihitra izao dia tena mijaly mihitsy ny amin'ny tsy fandriam-pahalemana resaka fandriam-pahalemana aloha izany ilaina voalohany izay nga mandena mamaika sasany tompoko raha mahita ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena ny zavatra andrandraina izany dia mba hijerevan'ny filoham-pirenena la tanora tsy anasa mihitsiny tokony misy vaaolana manokana mihitsy amin'ny maha olom-pirenena moa izany sady amin'ny maha filoham-pirenena azy raha teo koa dia asany mba fampihavahana mpirenena izany sy fampitoniana ny firenena ny mba handrasako aminy ny zavatra ilaina koa izany izao dia mba ampidinina ny hetra ilaina amin'ny mpiasisam-bolany le fotodrafitrafa ampy a fa le fanatanterahana anazy zany tsy ampy raha ny tokony izy tokony ampiana le fotodrafitrasa tokony ampiana ve ohatra hoe asa mba hivelomban'ny tanora iasan'ny tanora izay no mikasika iny etaetan'ireo olom-pirenena iny a fa andeha hiampita amin'ireto dokam-barotra manaraka ireto aloha isika aza misaraka aminay fa mbola maro ireo vaovao izay hozarainay aminao rehefa avy indray Caprice bonbon anglais, caprice orange, caprice grenadine, caprice tonique. Caprice, manmi à mamine ancienne, vous carnez une sa star. Très prochainement, Driving Moon avec Canal Z Vidéo. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G Batelma, l'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimées avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le nouveau smartphone 4G Batelma à seulement 214 000 ariary. Telma, numéro 1 des smartphones. Pour remercier ses lecteurs et en guise de cadeau pour la fête nationale, la Dépêche de Madagascar baisse ses prix et sera vendue à 300 ariary chez votre marchand de journaux habituel. Des articles de qualité, en malgache et en français, professionnels, faciles à lire et à la portée du grand public pour vous éclairer sur les actualités du pays. Participez également au jeu baptême de l'air avec Madagascar Airways et gagnez des billets d'avion gratuits. La Dépêche de Madagascar, joindre l'utile à l'information.
mandritry ny andro iainantsika izy ilay eo foana. Manovana sy mitantana amin'ny lalana rehetra aleha. Izy ilay mahatoky sy miaro mandrakariva. Namana hanampy hatrany. Ahafahantsika miasa tsy misy ahiahy. Ary azo itokiana fa hananantsika fiainana tony sy milamina. Aro, miaina sy miaro, mandry ivonin'ny vato. Que ton anniversaire soit le meilleur des fêtes, pense à Mialcrea. Mialcrea, imprégnez la différence, osez l'original. Verina indray ato anatin'ny tapafaroany fampalalam-baovao isika vaovaon'ny sosialy toetry ny andro hoan'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ao anatin'ny atsika sy ny erika ny fankalazana izany hoan'ny eto an-drenivohitra sy ny faritra hafa eto afovoantany. Anorana ihany koa ny andro hoan'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy amin'ny andro ny 15 sy ny 26 ny volana jona ho avy izao. Idina noho ny andrahoany ihany koa ny maripana raha ity fanampanazavana raha itsika ity. Toetrandro amin'ny fetim-pirenena zany amin'ity ho ratsiratsy ny andro zany hoe isorana andrivondrivotra dia ao anatin'izay zany angatsika satria hidina maripana manomboka androany ariva ary zay dia efa miprévoir hoe hanomboka hiaratsy zany ny toetrandro. Na faritra maro ny afovoantany manokana resantsika amin'ny faritry Ankazobe, Anjorobe midina mankaty hatrany amin'ny faritry Iorombe dia tafiditra ao anatin'izay orana malefaka na herikerika izay a. Any amin'ny 25 sy 26 juin zany ny tena ratsiratsy indrindra ny toetrandro. Maripana amin'izay fotoan'izay a midina mandidina ny 17 degré ny ambony indrindra, 17 à 18 degré zany. Sady a mandrivondrivotra ny andro zay nilazako teo hoe angatsiantsika zany toetrandro amin'ny fetim-pirenena amin'ity taona ity a raha maina izy tamin'ny heritaona. Mba indrindra amin'izay fotoan'izay a mandidina ny 12 degré. Ty amin'ny afovoantany ihany morontsiraka azo lazaina hoe ambonimbony ihany maripana fa tsiaro mangatsiaka ihany koa ry zareo anatin'ny rotsakorana sy ny rivotrivotra. Ny any an-dranomasina manokana dia rarana ny miandrika zany amin'io telo andro avy io any amin'ny nelanelan'ny sambavaka hatrany mahajanga satria mafy ny fitsokon-drivotra dia any amin'ny tapany atsimo koa manomboka eo Morombeaka hatratia Taolagnaro. Vaovao ny toekarena kosa indray vita androany ny fifanarahana mikasika ny famatsiam-bola ny fanamboarana ny rocade eto an-drenivohitra. Ady amin'ny fitohanan'ny fifamovoizana eto an-drenivohitra adomboka amin'ny taona 7 sy 8 arivo avy izao ny fanamboarana ny lalana vaovao rocade est sy nord-est 7 kilometatra mahery ny fitambaran'ny lalana amboarina amin'izany amin'ny alalan'ny fiara-miasa amin'ny firenena frantsay sy ny vondrona eropeana. Hojerena mialoha ny mikasika ny olona mety voatotoina amin'n'ity fanamboarana ny lalana ity raha nambaran'ny minisim-panjakana fanampanazavana vetrany. Notanterahina androany teny anivon'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola ny fifanarahana teo amin'ny agence française de développement sy ny vondrona eropeana amin'ny alalan'ny banky eropeana ho an'ny famatsiam-bola mikasika ny famatsiam-bola ny fanamboarana ny rocade est na ny lalana mampitohy ny Ambohimahitsy mivoaka eny amin'ny tetezina Ampasimbe Ambohimangakely sy ny rocade nord-est manomboka ireny Maremasay mandalo eny Nanisana sy Akerana ary mivoaka ny Soamanandrarina. Mitentina 7.5 tapitrisa euro ny tetibola ny sorotra sa izany tafiditra ao anatin'ny paikady amahana ny olana fitohanan'ny fifamovozana eto an-drenivohitra. Piasa anakiroa izy ireo miavaka tsara. Voalohany moa zany dia mahakasika ilay rocade est sy nord-est
zay natao indrindra zany mba analana ity embouteillage maro samihafa eto Antananarivo ity, satria efa raha ny andro any fotsiny zao dia efa tena ohatrany hoe mampiteny moana mihitsy izy io, fa dia heverina fa anara fahiseranana antsika ny fisiny tirocady anankiray ity. Ny tetikasa faharoa dia le atao hoe tetikasa posta katastrofe, zany hoe natao indrindra izy io zany a anaovana ny fanarenana reny fahasimbana maro samihafa reny, na tamin'ny lalana zany na tamin'ny digue zany na infrastructure hafa ihany ko izay efa voalaza teo, taorinyireny fandalovan'ny rivotoza teto Madagasikara rinany cyclone zany. Anomboka fiandohan'ny taona 2018 ity asa fanamboarana ity, mbola hodininy vony antenimieram-pirenena ihany koa izany hoy ny minisim-panjakana misarana ny tetikasan'ny filoha sy ny fananjariana ny tany ary ny fampitaovana. Mety hisy ny tanin'olontsotra hivoakitika amin'ny fanatanterahana ny asa, tsy maintsy alamina mialoha ny momba izany hoy ny minisitra. Ao akory zao zany akoa dia tsy maintsy hoentsika eny amin'ny assemblée nationale hongamany ho ratifiantsika amin'ity herinandro ity, dia vidy zay a dia mbola maro ireo pitsopitso ny zavatra tokony apetraka na nyresaka amin'ireo olona maromaro zay tokony asorina amin'ny lalana iny koara, dia mbola maro ny teknika tokony apetraka, tsy tonga de hoe anomboka zavatra apetrakatsika io zavatra infrastructure aharitra ozy izy ny ambassadeur Union Européenne hoe mba ezahantsika zay nanatanantsika ny vahoaka ho ihany koa hoe zavatra apetrakatsika io dia zavatra hoany vahoaka rehetrarehetra, mety misy miteny tsy hohanina io fa kosa mitondra hanina io, tena mantsara apetraka amintsika ihany hoe hoany vahoaka rehetrarehetra, tsy ho an'Antananarivo ihany tiny avy any Toamasina na avy aiza ary ohatra dia mandalo amin'ny lalana iny tsy ho izy tsony zao hitantsika izao hoe adiny roa vao avy ao amin'ny mandeha tongotra ny ambassadeur de France zao satria feribe ny lalana. Rososona ny fifanasoniavam-piaramiasa notanterahana teny amin'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola androany, teo ihany koa ny fanasoniavana ny famatsiambola, ny fanarenina foto-drafitr'asa vokatry ny fandalozan'ny rivo-doza tamin'ny taona 2018 izay mitetina 70 euro avy amin'ny BEI sy ny famatsiambola ho an'ny fampandrosoanan'ny renivohitra mitetina 350 euro avy amin'ny AFD. Miverina amin'ny laoniny ny fiaramiasa eo amin'ny firenena sy ny BEI amin'izao fotoana izao raha tapaka izany nandritry ny taona maromaro tao anatin'ny krizy hoy ny masovon'ny vondrona eoropeana. Mais je voudrais aussi souligner le retour important de la BEI à Madagascar avec des années de suspension d'une certaine de la coopération de la BEI suite à la crise, à la transition. Mais maintenant, déjà, les conditions sont remplies pour rétablir cette coopération à long terme entre la BEI, institution de l'Union européenne, et Madagascar. Talia jeneraly vaovao indray no tantana ny AFD eto Madagasikara manomboka amin'ny volana aogositra ho avy izao. Ny ana voalohany tamin'ny ministra Narson Roger ity talia jeneraly vaovao ity androany niaraka tamin'ny talia jeneralyny AFD ampiarinasa amin'izao fotoana izao. Iala kely eto andrenivohitra isika fa ho any amin'ny faritra androa iny. Ny mikasika ny toy ny kere any toerany mihoatra ny tamin'ny volana janoary sy febroary aloha efa niainany tsy fanjarin-tsakafo satria efa tsikaritra ny fahavokaran'ireo kazaka sy ny vokatra fatony ampemba any toerana any. Ireo tsy manana tanjy na tena ao anatin'ny fahasairanana lalina no tena hianjadiny amin'izao fotoana izao, ary ny raketa mena indray izao no tena foto-tsakafo ho an'ireo sairana ireo. Nanjary niakatra ihany koa ny tahan'ny fifindramonina any an-toerana. Mitatitra ny vaovao izy Santatra Ramanarivo sy Christian Inasy. Ny raketa mena indray izao no sakafo ho an'ireo olona tratran'ny tsy fanjarin-tsakafo aty amin'ny distrika ny Tsiombe. Raha ny fanazavana ity renim-pianakaviana ity, na ny tany anirin'ireo raketa mena ireo aza, efa faritana mihitsy mba tsisy aka. Misy tompo, na fa mitiry mitonda e zany ireo lefa tsy mey ireo fa ey ireo. Angalaka azy le mandeha lavitsy le atimo any lavidavitsy. Mialy tsy tia le mifampijera. Tena mialy. Folo hatrany ray kely indrindra ny fianakaviana iray aty, ka tsy mahampy matetika ny hanin-kotrana toy ny mangahazo na koa ny katsaka ka lasa indray mandeha isan'andro izy ireo no misakafo. Ho an'ireo tena sahirana, ny fanamboarana tady amin'ny taretra no loharanom-bola, saingy ho an'ireo tsy mahavita izany, voatery ny ala ny tany ny aviana ka ny anavaratra. Ny betsaka fa nandeha aby nanika izany, zahay reraka avao ty eto nany zao. Tsy manam-poray ty mbe matanjaka tona, tsy manam-poray io mandigna ty foray halefa ty longo laha tankahandana. Nandritra ny fandalovanay taty,
nipetraka ny fanontaniana hoe tsy nisy ve ny fanampiana azo tamin'ny volana febroary sy martsa. Nambaran'ireo mponina fa nisy izany saingy iray matoko isan'olona no azony. Atỳ amin'ny kominina tsy lavitra aty Ambazoha indray, ho an'ny ben'ny tanàna efa lasa fahazarana ny manome taratasy ifindrana monina any amin'ny faritra hafa. Anatin'ny kere zany Ambazoha amin'izao, ary volteo aho vao nanao passeport handeha anomena be, satria tsisy vokatra, tsisy ina, aleo mandeha hitady ravinahitra ny anomena be Mondava, toy izay hipetraka eto Ambazoha noho le fisian'ny kere. Fa amin'izao zany hoe mba misy ranonorona kely, ambolenay hoe vomanga, ambolena mangahazo, kanefa iny agny amin'ny 5 mois agny vao vokatra le vomanga, agny amin'ny 9 mois agny vao vokatra ny mangahazo. Raha izay ny any atsimo eto andrenivohitra, niverina ny kondo ireo mpisehatra amin'ny fanampiana ny any amin'ny faritra Androy sy Anosy iny mba hialana amin'izay olana miverimberina izay ametraka maso vo any Androy ny birao manokana misahana ny fiatrehana ny loza ara-boajanahary. Maromaro zany tsy maintsy filalovana raha tiana mba tsy hiverena, tsy hoe le haitany tsy hiverina fa hoe na hiverina le haitany dia moramora ny atrehan'olona azy ary tsy ho sakana ho an'ny fampandrosoana. Be da be ny tany hoe misy haitany fa mandroso ihany le tany le fireneny, dia izay zany mampiavaka ny tiatiny ity satria tsy arak'le mahazatra antsika intsony hoe zavatra hamehana vonjy aina le mahazatra antsika le zay atao anatin'ny heritaona enim-bolana na telo volana na sivy volana fa zavatra zay eritreretina fa ho atao anatin'ny telo taona. Amin'ny volana Jolay ho avy izao any Ambovombe, isy ny atrikasa manaraka andiniana ny vahaolana maharitra momba ny mosary any atsimonosy mariana fa 2,575,550 tapitrisa dolara ny vola ilaina anarena ny zava-misy any atsimon'ny nosy. Ajantsika hatreo ny vaovao any amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny fa iverina eto andrenivohitra isika, nanao fanambarana ny ministra Narson Rafidimanina manoloana ny tebiteby sy ny aian'ireo mpivarotra ao amin'ny tsenan'ny Pochard mikasika ilay resaka mandeha fa hoesorina ao amin'ny tsena izy ireo. Tsy isy ny fanesorana ireo mpivarotra hoy ny ministra tombontsoana izy ireo indrindra ny jerena amin'izao fanamboarana ny lalana izao ny mba hampitombo ny mpiantsena sy hatsara ny lalana makao amin'ity tsena ity. Arahantsika takizao ny fanazavan'ny ministra tompony andraikitra. Tsy asorina ny tsena mposara, misy iny lalantsika iny mba hahafahan'ny olona andeha hiantsena ao mposara, ho bebe kokoa ny olona hiantsena ao mposara, ho tsara ny lalana zany andehanana any mposara. Zay ny tsara indrindra no tenentsika amin'ny vahoaka. Ahoana ny hahafahan'ny olona andeha amposara, mba hahafahan'ireo tômôbily andeha amposara amin'ny lalana tsara. 2x2 voie, 2x2 efatra. Efatra zany tômôbily mahazo mandeha amin'iny, dia efa afaka mandeha izy dia miodina kely izy ny amako amposara. Mibetsaka zany ny olona rehefa vitantsika ny lalana iny miditra amposara, tombo zany ny olona mividy entanao aminy. Zay ny tsy asorony zareo, misimisaka 80 centimètres, misaka kely, zany hoe raha misy entana zany dia misaka 80 centimètres. Aza manaiky hoentin'ny olona antsika hoe anakorotana zany, tsy anakorotana antsika. Mijery mibanjina ho an'ireo vahoaka ireo ny anaovana zany fa tsy hijerin'ny olona ray fotsiny. Iampita eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena indray isika manomboka eto momba ny krizy politika any Venezuela dinihana manokana any Washington ny raharahany ity firenena Hugo Chavez ity. Hatramin'ny taona 18 samba ny solotena mpanjakana amerikana ny rahana ho an'ny Venezuela. Ny mpanohitra etsekilan'izay mikarakara fanangona tsiny entina mitaky ny anovanan'ny governemanta any toerany fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24. C'est un travail de fourmi. De très nombreux Vénézuéliens font la queue pour apposer leur empreinte digitale. Et au moment de dire ici, Nataouiti, Vénézuélien Namar, nous l'achetons avec un souvenir sur l'avion James Ofton Isao. Baïta qui n'a ni un atterri à Nafitsa Pakev Baok. Amniuirkuno Ezan est occupé nous et chamia radi amni américain na Sitan Jefan. Anestran Nicolas Maduro et omni fitunjan. Ni l'arbitreau, nous restons tiflu Vénézuélien Naiti tau Caracas Renvoi et ni Sultanan Firnen américain. Nanterre Nataourin Zai, ni fanatenan
ny fatsitara loatra ny fanovan'ny filoha Obama ny fomba fijerin'ny firenena nandritra ny valo taona nanohitra ny revolisiona tany Venezuela ka nampiverina ny fifampiresahana amin'ny governemanta amerikanina ao anatin'ny dimy volana izay itondrany any Etazonia. Hatramin'ny taona folo sy roa arivo no tapaka tanteraka ny fifandraisan'ny Etazonia sy Venezuela ary tsy ny fandefa maso ivo intsony ireo firenena ireo. Araka ny fanazavan'ny Washington, fanasan'ny karakaso no nandefasan'izy ireo ny sekreterampanjakana lefitra amerikanina tany an-toerana. Nianao tamin'ny antokom-panohitra ihany koa ity iraky ny firenena amerikanina ity. Nisedra olana goavan'ny Venezuela, nifangaro ny fandrombana sy ny fihetsiketsehana ary niteraka olana ara-toekarena lehibe izany. Mpanelanelana iraisam-pirenena maro ka isan'izany ny premisitra espagnola teolo iray izay miezaka mamerina ny fifampiresahana eo amin'ny mpitondra sy ny mpanohitra ankehitriny. Plusieurs médiateurs internationaux, dont l'ancien premier ministre espagnol José Luis Zapatero, sont chargés de relancer le dialogue entre l'opposition. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atranjy andrasana ho amin'ny rampitsimaraina ny vokatry ny fitsapakevibahoaka tao any Grande Bretagne androany raha ny tombatombana farany mifanatsahana ny vato azon'ny eny sy ny tsia amin'ny fanontaniana hoe hijanona ao anatin'ny vondrona eropeana sa tsia Grande Bretagne. Isan'ny mavesa-danja ny safidin'ny tanora anglisy amin'n'ity fividianana ity. France 24. Le vote des jeunes britanniques, c'est l'un des enjeux du référendum. Nous avons fait une grande Bretagne, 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 nous avons fait nous avons fait un travail de travail de travail de Pomba ny Eropeana no izany ankamaroan'ny tanora britanika sangiaraka ny tarehimarika ihany koa hita fa tsy dia mandeha mifidy loatra ny ankamaroan'izy ireo. Nandritra ny fividianan'ny depute tamin'ny taondasa tsy nihoatra ny 370 ny tahapandraisana anjara ho an'ireo tanora saika amin'ny ora farany ny ankamaroan'izy ireo vao manapa-kevitra andeha hifidy. Ils ont aussi tendance à se décider à la dernière minute. Dia iny maresaka avy any Grande Bretagne ihany koa tompoko lasi tombovavy no mamarana izao fampalalam-baovao izao. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Izay mirahavavy kosa mame fotoananao amin'ny rapidso indray mandra-piresaka indray ary. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Tout au long de notre vie, nous ressentons cette présence. Age vous a présenté Vivre et entreprendre en toute sérénité. Mial Créa vous a présenté ABC News. Mial Créa. Imprégnez la différence, osez l'original.